Urban Futsal Indar vous présente e-sport. Les rabats tout placé, tout fafton, gassoin Ayomni vony bola kita veto toeran hataurini andro faharoa sy fahatelo farany izay totosa tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny farany herinandro teo dia nivoaka amin'izao fotoana izao ny lisitr'ireo ekipa valo hiatrika ny dingana mpahefa-dalana ho an'ny fiadinany amboarany kanina orange kitra ho amin'ity taona ity. Marina moa fa ekipa enina ambin'ny folo no niatrika ny fifanitsanana teo amin'ity fifaninanany ity tany am-piandohana ary notsinjariana vondrona telo ka ireo roa voalohany isam-borona no tafita amin'ny famaranana. Isan'ireo ny ekipa ny Barea Akademia ny Guinée Équatoriale sy ny firaisana fa efatra A fantatra amin'ny anarana hoe Gabon. Ireto ekipa ireto izay samy ao anatin'ny vondrona A. Makasika ny vondrona B kosa indray dia isan'ny tafiakatra ny ekipa voafantina Analamanga na Zambie sy ny ekipa ny Sabnam RDC. Ao amin'ny vondrona C dia ny firaisana fahatelo na Algérie sy andrefa ny arivo na Afrika Atsimo no tafita ho amin'izay dingana manaraka izay. Raha makasika ny vondrona D farany kosa dia ny firaisana fahaefatra B fantatra amin'ny solona anarana hoe Cameroun sy ny firaisana fahaenina mitondra ny anarany Guinée no tafita amin'ny ampahefa-dalana. Ny asabotsy izao moa no tanterahana etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina izay dingany ampahefa-dalana izay. Raha tokosa ka avy hatrany dia hiroso amin'ny manasa-dalana ny lalao rehetra ny Alahady. Fampafantarana olona iray kosa mengaly ny taranja judo ary efa ela netezana teo amin'izay taranja izay no taterina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity arao ary. Andarezin'ny judoka malagasy eto Madagasikara sy any ampitan-dranomasina ihany koa amin'izao fotoana izao. Andriamasy izay mananika ny 80 taona amin'ity taona ity tao anatin'ny androm-piainany rehetra dia nilona tanteraka tao anatin'izay ayady judo izay ny tenany ary 50 taona katroka ihany koa amin'ity taona ity no nampianarany izay sehatra izay. Amin'izao fotoana izao izy dia misedra ny fampianarana sy ny fampiofanana ihany koa ao anatin'ny judo club-ny Semisel izay fantatrisika amin'ny lazany eo amin'izay sangany iraisam-pirenena sy ny eto toerana izany rehetra izany. Na izany na tsy izany ara aloha dia efa misy ihany koa eo amin'izay sehatra ametrahana azy any amin'ny sehatry ny fitsarana satria dia tsy manaiky tokoa ny lehilahy na dia efa 80 taona raha ankehitriny fa dia mirotsaka foana amin'ny sehatra iraisam-pirenena eto Madagasikara amin'ny fitsarana ity ayady izay tena ankafiziny ity. Etsy ankilan'izay dia mametraka ny tontolo makany amin'ny tsara indrindra sy ny fijerena ihany koa ny tamin'izany fotoana izany sy ny ankehitriny ny fampitahana ny teknika sy ny ahavony izany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny anatiny. Manao ahoana koa zany fijerinao ny niveau teknika tamin'izany sy amin'izao? Tsy azo ampitovina io satria ny tamin'izany tsisy contact extérieur ny judoka teto vity fa amin'izao fotoana izao misy ny possibilité ny ankizy mivoaka eo ny fahitana ny teknika amin'ireny audiovisuel sanyreny de mivoatra koa ny judoka amin'izao. Mahita ny tenany fa me misonitra sy me misongadina ireo mpikatroka malagasy amin'izay ayady judo eto Madagasikara izay. Ametraka fanamby ihany koa raha toa ka mbola velonaina izay norariany amin'izay tontolon'ny judoka malagasy izay satria dia betsaka ny zavatra vitany tamin'ity tontolo iray ity. Andriamasy izay tsy zoviana ny rehetra mpakafy ny tontolon'ny judo eto Madagasikara sy amin'ny sehatra iraisam-pirenena izany. Isa rua telo eu me esquecer I don't me lanto lanto me dula dula me aram brunei ram cristalino ram cristalino I don't naririn damainant ram cristalino ram cristalino isa nandro mamilimbel 1100 ariary.
Anivelan teratan Frantsay ro no nialandarana eo amin'ny fiatrehana ny fiaditoerana ho filohan'ny Federation Iraisam-pirenena ny baolina kitra amin'izao fotoana izao. Aoriana ilan'ireo kandidat Frantsay andaharana amin'ny fifaninanana hovidiana filohan'ny Federation Iraisam-pirenena ny baolina kitra na ny FIFA dia efatra sisa ny kandidat miandry toerana amin'izany. Ny safidiny tsy hano intsony ny filatsahan'ny hovidiana amin'io toerana io tokoa mantsy Jérôme Champin sy David Kinola. Sekilany kosa ny eken'ny voamerany fifidianana ny firotsahakovidiany Joseph Blatter filoha amperinasa amin'izao fotoana ankoatra ny filoha lefitry ny FIFA ankehitriny sy ny filohan'ny Federasiona ny baolina kitra ny Pays-Bas. Ny fasivy amby roapolo ny volana meo avy izao moa no fantatra fanatanterahana ny fifidianana ny filohan'ny Federasiona Iraisam-pirenena ny baolina kitra. Fa vohositra ho tompon-daka fandimy kosa eo amin'ny tantara ny fiadiana tompon-daka eran-tany handball farany teo tany Doha ny ekipa frantsay. Fandavoan'ny mpapetrano tamin'ny 25 no 20 no nahazoany izany anaram-boninahitra izany ny alahateo teo amin'ny sokajy lehilahy. Ankoatra ny nahazoany io anaram-boninahitra io dia efa vohositra ho tompon-daka olympika sy tompon-daka ny Eropa ihany koa ny frantsay. Mazava ho azy arak'izany fa izy no tafita hiatrika ny lalao olympika amin'ny taona ho avy io aorian' izao na tompon-daka izao. Etsekelany kosa sambany teo amin'ny tantara notso eropeana no nahazo ny medaly volafotsy teo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany fa i Qatar. Fantatra moa fa any Frantsa no hanatanterahana ny andehan'ny 25 ho amin'ity faninana ity ny 17 ny volana janoary 2020 io. Atretany koa mifitoanantsika tompo lahy sy tompo vavy misaotra anao ny tenako niaraka tamin'ny tenako tanatin'ny fandaharana e-sport ho amin'ity anio ity manome fotoananao ho amin'ny raham-pitsondraiza misaraka amin'ny Cool TV mandrapitafa tompoko. C'était e-sport avec Urban Futsal.